Tsy misy afa-tsy ny mpanamory ny Air Madagascar sy ireo teknisian'ny ACM 12 ny tao anatin'ilay fiaramanidina ET 850 nitondra entana tonga teny Ivato omaly. Mondial 2024 miembotra avokoa ny datin'ny fifanitsanana amin'ny lalao savaran'andro. Tafiditra anatin'ny folo voalohany aty Afrika amin'ny fahalalan'ny asa fanaovan-gazety i Madagasikara. Any ivelany kosa, miandana amin'ny fanalana ny fizakamanana ara-tsaina ny vaksiny Joe Biden, tsy manaiky izany kosa nefa ny Federasion iraisam-pirenen'ny indostria mpamokatra fanafody. Anisan'ireo vaovao arosanao amin'ity alaka misy ariva ity, ireo rehetra ireo. Miaravantsika rehetra indray tompoko lasy, tompoko vavy, asaina ianao hanaraka hatramin'ny farany fampahalalam-baovao. Mitohy hatrany ny fitetezana ireo faritra nakatona noho ny coronavirus ataon'ny filoha Andry Rajoelina amin'izao fotoan'izao. Omaly izy raha tany amin'ny faritra Matsiatra ambony, tany amin'ny faritra Nosy kosa izy androany, nanokatra CTC 19 tao taolany aro tao sady nanatitra ireo fitaovana ampiasaina ao anatin'izany. Mbola miaradia amin'ny hatrany Toto Fanomezana sy Andry Rajaonarivao mampita antsika ny vaovao. Miisa 12 amin'izao fotoan'izao ireo mararin'ny coronavirus efa raisina tanana eto amin'ny CTC na Centre de Traitement Covid-19 eto lafitsinanana taolany aro. Ity CTC ity izay nosokafana noho ny fiakaran'ny isan'ireo mitondra ny tsimikaretina ato amin'ny faritra Nosy. Fandriana miisa 20 no napetraka afaka andraisana ny marareto. Ireo olona ireo zany tafiditra ao anatin'le olona mila raisina tanana, zany hoe mila oxygène. Dia tatoato izy moa tena izay tokoa niakatra ny isa. Raha teo aloha zay olona raisy roa no raisina atao amin'ny centre zany. Dia izao zany 12 izao ny androany no raisina tanana, zany hoe efa masoza oxygène ireo olona ireo amin'ny ankapobeny zany izy rehetra. Tsy ampy andraisan'ireo marary izay tsy nitsahan'ny tombo araka izany ny fitaovana ampiasaina ka nahatonga ny filohan'ny nidina mivantana taty an-toerana nanatitra concentrateur d'oxygène miisa 50 azy ireo, teo ihany koa ny bouteille d'oxygène. Ny rehefa tonga ny forme grave satria dia vareanay fa misy maromaro ihany amam-polony ny olona izay efa tratra ny forme grave ato amin'ity CTC 19 ity. Zay no mahatonga anay nitondra an'ireo bouteille d'oxygène satria mety raha tsy tratra n'ilay concentrateur atsony raha mbola 10 litres no ilaina amin'izany vokatra ratsy ateraka izany moa dia ny hoe ny fahaseporana. Dia matetika izy mila 5 litres, mila 10 litres, mila 20 litres dia mbola vita ny concentrateur d'oxygène ihany. Mahakasika ny tambin-karama manokana na ny prime spéciale izay omen'ireo mpitsabo sy mpitsabo-panampy ary ireo mpiara-miasa amin'izy ireo mivantana dia nozaraina teto ihany koa izany. Akasitrahanay, isaoranay ny ezaka izay ataonareo. Fantatray ary tsapanay tokoa izany, ary izay no mahatonga anay eto androany mba izaha mihitsy satria matetika rehefa mandefa ny toromarika ela vao tonga ny afatra ka aleoko izaha mihitsy no tonga aty miaraka amin'ny tompona rehetra isa-tokony anome sy nitondra any prime exceptionnelle izay omena anareo miatrika an'izao valanaretina izao. Ankoatra ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 dia noararotin'ny filoha Andry Rajoelina tamin'ity fandalovany telo taolany aro ihany koa ny fitsidiana ny fandrosoan'ny asa fananganana ny usine Nutri7. Ity usine ity izay entina mokarana fanampin-tsakafo amin'ny cantine scolaire sy entina miady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo misy aty atsimon'ny Nosy. Mbola everenantsika ao anatin'ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao ny toy ny ady amin'ny coronavirus ireo asa fambandosoana maro samihafa fa nahaberesaka omaly ny mikasika ilay fiaramanidina avy any Addis Abeba any Ethiopian Airlines izay tonga teny Ivato androany ny ministry ny fitaterana sy ny fizahantany dia nitondra fanazavana fa fiaramanidina cargo zany hoe mitondra entana hoentin'i Madagasikara io fiaramanidina tonga omaly io ary mpiasan'ny Air Madagascar sy ny ACM 12 izay nahazo fahazon-dalana ara-dalàna ireo tao anatin'izany fiaramanidina izany miaraka amin'ireo entandreo raha ny fanazavana tamin'ny fandarana manokana ny atoandro teo izay tsika fandeha verena ny Bertrand Nagmanana ofitiana amintsika izany. Dia insidiny iny
dia sidina le ariky ny amentsika fahalalana foana hatramin'izay le hoe rehefa tonga miditra eto Madagasikara dia afaka manao cargo dia rehefa miverina izy afaka manao cargo ihany koa na mitondra mpandeha mivoaka ny Madagasikara. Ny mahasamihafa kely an'iny sidina omaly iny dia tamin'izy tonga mitondra entana izy fa mitondra ihany koa izy ekeny zany olona 12 tao anatin'iny sidina iny. Voalohany indrindra aloha dia anankisivy équipage ny Air Madagascar ary ny anankitelo dia technician amin'ny fiaramanidina izay ny ilaina koa tao anatin'ny fiaramanidina omaly iny ary mpiasan'ny ACM anankiray. Reo olona reo raha fantatritsika tamin'ny herinandro dia nisy fiaramanidin'ny compagnie Air Madagascar anankiray le Boeing 737-800 izay tapitra contrat tamin'ny Air Madagascar dia voatery naterina tany tompony tany Bucarest dia reo équipage 12 reo zany no nanatitra ny fiaramanidina io tany Bucarest tamin'ny herinandro ary normal mihitsy kosa rehefa avy manatra n'ilay fiaramanidina izy dia mba miverina eto an-tanindrazana dia io roplanina omaly io no nametrahana amin'ny fandaminana rehetrarehetra zany mba azahoany zareo miverina eto an-tanindrazana avy nanatitra n'io fiaramanidina 737-800 ny Air Madagascar io ary rehefa tonga omaly izy ireo dia nanaraka ny fepetra rehetra ara-pahasalamana dikan'izany zany mioby manao confinement zareo amina hôtely anankiray ary tsy mety koa natao ny test PCR. Tamin'ny fanazavany ny délégué ny ACM sy ny polisy mpiandry sistany dia nasehon'izy ireo ny tahiry tsara avy amin'ny vidéo de surveillance naneho ny fahatongavan'ireo équipage avy amin'ny Air Madagascar sy ny ACM. Raha ny tena marina tsisy vol tsony tsisy sidina tsony mampitohy an'Antananarivo sy any ivelany zany hoe raha oraisitsika zany hoe Paris Antananarivo misy fa fery flight ny filaza azy zany hoe tsy mitondra olona fa ny cargo dia azo ekena évacuation sanitaire miala eto Antananarivo mivoaka misy misidiny Air France izay mety hoeninareo koa mbola misy fa mampitohy an'Antananarivo sy Paris zany hoe miala eto Antananarivo izy no mitondra olona fa Paris Antananarivo izy dia fery flight zay tsy misy olona misy tsy misy olona. Nitondra fanazavana momba ireo masera maromaro izay hita teny amin'ny seranam-piaramanidiny Ivato nandritra ny fahatongavany fiaramanidiny Ethiopian Airlines ihany koa ny police de frontière. Fa ireo masera roa izay manao mission any Ghana izay andalo Addis Abeba ihany no nandray ny sidina andeha ho any Addis Abeba. Départ zany hita taratra ao anatina Chine zany fa hojerena fa misy masera maromaro satria raha jerena tao anaty machine ny mouvement-n'ireo masera ireo dia voalohany izy ireo ny andeha hivoaka ny Madagasikara ka rarany raha misy masera namany izy ireo nanakitra. Raha azoina zany dia mifanohitra tanteraka amin'ny fanazavana nentin' ireto tompon'andraikitra ireto ny vaovao ny ely hatry ny maly manodidina ny fahatongavana ity fiaramanidiny compagnie Ethiopian Airlines ity. Ity fanadidina manaraka hoentina amintsika ity dia milaza ny zava-misy an-tsary marina tamin'izay fahatongavana izay fiaramanidina omaly izay niaraka tamin'ireo olona tao anatiny sy ny entana izany sy mampisoa hortensiano dia ilaza amintsika izay. Ity amin'ny sary ity ilay fiaramanidina ET 850 ny Ethiopian Airlines tonga omaly. Ampahantsary tamin'izay nalaina teo anelanelany tamin'ny 2 ora sy 7 minitra sy tamin'ny 2 ora sy 7 minitra ity aseho antsika ity. Olona 12 no nivoaka ny fiaramanidina. Hatreto amin'ny tarmac mandalo ireo lalatsara ity Ivato ka hatreto tamin'ity toerana fanaovana ny fizaham-pahasalamana ity dia tsy niovy io isy io 12. Solontenan'ny ACM niara-dia tamin'ireo mpanamory ireo no mpandefa 12 tonga tamin'io sidiny Ethiopian Airlines tonga omaly io. Taty ivelan'ny seranam-piaramanidina toy izao amin'ny sary izao ny zava-nisy. Azo isaina amin'ny ratsan-tanana ny olona nifamezivezy fa tsy arak'izay nambara hoe nisy mpandeha marobe tonga ary hita miavaka tsara ireo mpanamory nivoaka ny seranam-piaramanidina. Ny aloha kely ny fahatongavan'io fiaramanidina io dia toy izao indray ny zava-nisy tety Ivato omaly. Ny toerana naovana ny enregistrement ity hitantsika ity. Mpandeha indray ny fiaramanidina ET 850 indray ireto ary indreto ro masera.
efatra izy no amin'ny sary mifanampy tamin'ny enregistrement. Ity sary ity kosa aveo dia mampiseho fa ny roa tamin'izy efatra ihany no nandalo ny polisy ny sistany na ny PAF, izany hoe ny ondrana ka nandray ilay sidiny Ethiopian Airlines, ny ambiny nanatitra fotsiny ihany. Zany amin'iny fa ny vaovao farany amin'ilay volamena 3.70 faingo 5 kilao no hoentina amintsika manaraka indray satria mitohy hatrany fifampirarana ny fanjakana afrikana tatsimo sy ny fanjakana malagasy ny amin'ny fampidiana ireo volamena ireo sy ireo telo lahy izany nanondrana tsokosoko izany volamena izany. Tamin'ny fotoam-pitsarana tamin'ny fahaefatra ny volana May 2024 dia nolavin'ny fitsarana afrikana tatsimo au Cape Town Park ny fangatahana ahafahana vonjomaika rana antoka na demande de liberté sous caution nataon'izy telo lahy. Ny anton'izany fandavan'izany moa dia noho sy ny fangatahany fanjakana malagasy ny ampidiana azy telo lahy ireo izay efa eo andalam-pandiniana ny anivon'ny fanjakana afrikana tatsimo. Eo ihany koa ny vesatry ny heloka hiampangana azy ireo aty Madagasikara sy ny fahatsapan'ny fitsarana fa tsy azo ametraha-pitoko isan'izy ireo ka ena mafy ny andosira ny voaka ny sisy tanin'ny Afrika Atsimo raha toa ka omena fahafahana vonjomaika. Ary farany dia noho ny fahatsapan'ny fitsarana fa mano itohina ny filaminana anatiny heloka hiampangana azy ireo etsy andaniny ary mikasika ny fandiniana ilay fangatana ny amin'ny fampidiana voalaza etsy ambony io dia tsara ny manamarika fa mandalo dingana maromaro zany araka ny lalàna manan-kery ny Afrika Atsimo koa rehefa avy nanaiky ny andiniana ny fangatahany fanjakana malagasy misy ny fitsarana Afrika Atsimo dia fantatra fa nankatoavin'ny filohan'ny Repoblika ny Afrika Atsimo izany fandiniana izany. Ny dingana manaraka moa dia ny fandinian'ny fitsarana Afrika Atsimo ny amin'ny anikena na tsy ny ampidiana ireo telo lahy voapanga araka ny fekevitra nyroson'ny fanjakana malagasy manaraka akaiky ireo dingan'ireo ny fanjakana malagasy amin'ny alalan'ny maso ivony Madagasikara ao an-toerana mikasika ny fangatahana fampidiana ireo volamena ny gazan'ireo kosa dia mbola mitohy ny fifampirarana amin'ireo tompony andraikitra malagasy sy Afrika Atsimo. Ankoatry ny fangatahany fanjakana malagasy dia mbola voapanga eo anatrehan'ny fitsarana ambony ao Afrika Atsimo ihany koa izy telo lahy noho ny fandikana ny lalàn'ny fahadiseranana sy ny hetra any an-toerana efa resy teo anatrehan'ny fitsarana ambony tao Afrika Atsimo izy telo lahy miaraka amin'ny orinasa Parpia Gold any an-toerana izay tompony volamena sy mapasa azy ireo ka tsy neken'ny fitsarana ambony io ny filazana fa tsy ara-dalàna ny fisamborana azy telo lahy sy ny merenana anty orinasa ity sy ny volamena ny gazana ao Afrika Atsimo. Ndeverenantsika kely indray aloha ny vaovao momba ny toy ny ady amin'ny coronavirus ny taremarika farany no entina amintsika izao hoentiny Nandriana Razafindramaro. Antotany Savoaray ny 10 May momba ny fivoaran'ny coronavirus eto Madagasikara. Tranga vaovao 220 sitrana 720 ka ny 750 tamin'izay sitrana tamin'ny traitement nampiasa CVO ny 550 teto Analamanga 4 tany Menabe ny Namuniainy 10 ny isan'ny fitiliana vita 227 amin'izao fotoana mbola misy olona 7,740 manaraka fitsaboana ary ny 777 ao anatin'ny forma grave. Raha tambatra ny Antotany Savoaray nanomboka ny 13 Martsa 2024 hatramin'ny 10 May 2024 dia mitsinjara tahaka izao. Ny fitambaran'ny tranga 7,773 alina, ny isan'ireo sitrana 7,773 alina, izany hoe 7,750 no taham-pahasoranana, 5,700 kosa ny fitambaran'ny efa Namuniainy, izany hoe 2,220 ny taham-pahafatesana. Ny isan'ny fitiliana vita 7,740 alina sy iray hetsy. Ny fatra vakinankaratra amin'izao fotoan'izao anisan'ireo betsaka tranga amin'izay coronavirus izay ary anisan'ny nakatona tanteraka efa nametrahan'ny filoha CTC moa ny any an-toerana tamin'ny talata teo. Amin'izao fotoan'izao dia mifanampy mifandrimbona ireo mpiasan'ny fahasalamana avy amin'ny sehatra asa-panjakana moa izany tsy ny sehatra tsy miakana raha ny fanadihadiana izany ataony Aina Rabetany teny toerana sy Totson François. Hamafisina ny fitsaboana ny mararin'ny COVID-19 sy ny ady amin'ny fiparitahan'ny valanaretina eto Antsirabe.
efa vonina ny rindran-damina iatrena izany. Zay tonga voalohany zany a ka mbola misinina fotsiny izy dia raha eo an-tsirabe izy a manantona an'ireo tobim-pahasalamana fototra enina zay manao an'ilay ataontsika hoe approche syndromique. Zany hoe raha sinina maivamaivana ny mahazo azy a dia mahazo an'ilay PAC approche syndromique ilay olona. Raha ohatra ka miomby ny aretina dia ao amin'ny CTC no andraisana azy. Raha fa manomboka semposempotra zany izy a dia mahazo an'ireo extracteur d'oxygène zay mety ny filoham-pirenena niaraka tamin'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka. Raha ohatra ka miomby mihoatra an'izay ny aretina manao an'ilay forme grave izy a ka mila oxygène pure dia alefa eny amin'ny CHRR avy hatrany. Fantatra teto fa tsy ampy ny fitaovana enti mandray an-tanana ity Covid-19 ity eto an-toerana. Efa voavahy izany olana izany amin'izao fotoana izao hoy ireo teknisian'ny fahasalamana eto an-toerana. Concentrateur d'oxygène zato no mety ny fitondram-panjakana eto filoham-pirenena niaraka tamin'ny ministra fahasalamam-bahoaka sy ireo ministra namany rehetra, ministra Kotsa eto amin'ny faritra Vakinakaratra, ministry ny Atitany, ministry ny Serasera. 10 dia natolony ho an'ny klinika Ave Maria. Ny 10 dia natolotra ho an'ny CHRR anapina izay efa misy ao amin'ny CHRR na ny hôpitaly Atsimo. Ny 20 ambiny dia mijanona iandraisana ny marary ao amin'ny CTC 19 eo Vatofotsy. Eto amin'ny faritra Vakinakaratra zany ny protocole de traitement dia ray ihany na any amin'ny fanjakana izy na any amin'ny tsy miankina izy. Fa fitaovana ho an'ny mpitsabo a dia manantsika une semaine avant rupture zany dia efa alefa ny commandetsika dia tsy tapaka mihitsy atreto ny famatsiana ny faritra Vakinakaratra. Mikatona tanteraka amin'ny fifandraisana Vakinakaratra ny fisorohana sy fifehezana ny tsy paritahany valanaretina no anton'izany. Manoloana izany dia hoentitra ny tompona andraikitra amin'ny fampanajana ireo fepetrasakana efa nanentanana ny besiny maro. Zay ny amin'ny faritra Vakinakaratra fa eto amin'ny faritra Analamanga dia nanomboka nahazo vahana koa tato ato ity vanaretina ity teny amintsika ny manjakandriana ka efa misy ny fepetra izay ataon'ny fitondram-panjakana ifehezana tanteraka ny fiparitahan' izany valanaretina izany mampahafantarina ny natao mahiavy amintsika. Mpanentana ara-pahasalamana anankiroa miara-miasa amin'ny chef CSB nareo dia midiny fotony nareo tsy vita isan'andro zany fa indrona intelo isan-kerinandro. Telo ny maty 10 kosa ny olona mitondra ny tsimikaretina coronavirus teto amin'ny commune Ambanintsena tao anatin'ny herinandro monja. Midika izay fa efa miara-miaina amin'ity valanaretina ity isika malagasy isan'ny ahafahana mamongotra ny aretina ny famindrahana fanafody amin'ireo toerana tena ifamezivezen'ny olona aminona ny virus toy ny natao teto Ambanintsena, Sambaina sy Manjakandriana ary Ambatolaona izay efa fiaraha-miasa matotra amin'ny fitaliavana ho an'ny fahasalamam-bahoaka sy ny ZDS na ny farim-piarovana sy fandriam-pahalemana eo anivon'ny tafika malagasy izay tarihin'ny Jeneraly Saifuddin Andrasana. Tsy adino tamin'izany ny fitsidihana ireo CSB rehetra izay mandray ireo tranga iahina ho voan'ny Covid. Izany dia niarahana tamin'ny ekipan'ny ministera fahasalamam-bahoaka ny DRSP Analamanga sy ny ao amin'ny kabinean'ny ministra fahasalamam-bahoaka ary ihany koa ny médecin inspecteur eto amin'ny district ny Manjakandriana. Ny tanjona dia ny fanentanana sy ny fanadiovana ny tanàna, ny fanantenanareo vahoaka mba tsy hiakara ny tanireo olona voan'ny Covid eto amin'ny district Manjakandriana satria anisan'ny paikady mahomby amin'ny fiadina amin'ity valanaretina ity dia ny fidinany fotony zany hoe ny approche communautaire fanentanana amin'ny vahoaka mba handray anjara amin'ny ady amin'ity valanaretina ity. Niditra altaneny elekelatrano sy ny fokotany ny commune ary ny district moa ity etsika ity. Fantatra fa ireo district izay hita fa misy ity valanaretina ity dia hoezahana hamendrahana fanafody avokoa mba ho fiaraha-mientana amin'ny ady amin'ny coronavirus ato anatin'ny faritra Analamanga. Efa betsaka moa amin'izao fotoan'izao ny firenena nahita vaksiny ary manamparitaka izany maneran-tany raha tsy resaka fotsiny afa-tsy Chine, Inde, États-Unis sika raha ho an'ny États-Unis manokana amin'izao fotoan'izao dia miandany amin'ny fanalana ny fizakamanana ara-tsaina ny vaksiny ny flu Joe Biden etsakilan'izay nefa ny Fédération ny resam-pirenena industrie izay mpamokatra fanafody dia tsy manaiky velively izany nandrianitra zavatra maro no ilaza amintsika misy kokoa mahakasika izay eo amin'ny sary ny France 24.
Il en avait fait une promesse de campagne. C'est désormais une parole de chef d'État. Fanalana ny fizakamanana ara-tsaina amin'ny vaksiny fampanantenana nolazainy Joe Biden filoham-pirenena Amerikanina io nandritra ny fampelezan-kevitra fifidianana farany teo raisina ho tenina filoham-panjakana izy ankehitriny. Krizy ara-pahasalamana maneran-tany nivalana aretina koronavirus toe-java-misy manokana ka mitona fandraisana andraikitra manokana araka ny fanambaran'ny solontenan'ny varotra Amerikanina Catherine Tay. Tanjon'ity fanambarana ity ny anampiana voalohany indrindra ireo firenena mahantra indrindra ifeny hivalana aretina ankasitrahany tale jeneraly ny OMS tanteraka ny fanambaran'ny Joe Biden manantantara eo amin'ny ady amin'ny koronavirus iny fampanantenan'ny filoha Amerikanina iny hoy Tedros Adhanom Ghebreyesus tamin'ny Twitter. Ny fanalana ny fizakamanana ara-tsaina ny vaksiny izay tokoa efa nangatahany Afrika Atsimo tamin'ny volana Oktobra 2020 izany hoe mba hahafahan'ny firenena rehetra hamokatra vaksiny amin'izay isa tiany hovokarina. Etsy ankilany tezitra ny indostria mpamokatra fanafody. Mahakivy ny fanapahan-kevitra Etazonia hoy ny federasiony iraisam-pirenena ny indostria mpamokatra fanafody. Ao anatin'ny eritreritra mihitsy hoy izy ireo ny hamokatra aingana sy ara-drary ny vaksiny miaro amin'ny COVID-19 aparitaka maneran-tany. Fa ity fanalana ny fizakamanana ara-tsaina ny vaksiny ity kosa tena tsy mitombona. Raha eo amin'ny resaka fitsarana tsy misy lalàna manery ny orinasa iray hanala ny fizakamanana ara-tsaina amin'ireo fanafody na vaksiny vokarina kanefa kosa afaka entan'ny fitondram-panjakana ny orinasa mpamokatra raha nomen'ny fitondram-panjakana famatsim-bola ny fikarohana nataony. Mitombona izany ao Etazonia satria nanome teto-bola hamokarana vaksiny ny gouvernemanta Amerikanina. Tsy mitovy koa nefa ny famaritana ny fizakamanana ara-tsaina ao Etazonia na ao Eropa na ao Chine. Ary ny mbola sarotra dia ny Europeanina fa indrindra ny Frantsay tsy manaiky ny analana ny fizakamanana ara-tsaina ny vaksiny vokariny. Tsy arakaraka ny fampanantenana no vetsovetsony ny mpitarika tandrefana tamin'ny volana Jona 2020 nilaza fa atao fananana iombonana maneran-tany ny vaksiny fanefitry ny COVID-19. Asa goavana araka izany ny ahitana vahaolana mikatsaka ny tombotsoan'ny fireneny rehetra. Où les leaders occidentaux s'engageaient à faire du vaccin anti-Covid un bien public mondial. Izany zava-misy any ivelany zany fa iverina eto an-toerantsika raha malala fa natao CTC 19 ny lycée technique eny Alarbi ary mbola betsaka ireo marary-tsabony ao an-toerana amin'izao fotoana izao ka tsy azo ianarana tsy maintsy miverina mianatra nefa ireo kilasy mpanadinana ka anatin'ny fanapahan-kevitra ndraisana ny amindrana vonjimaiky izany kilasy mpanadinana izany eny amin'ny LTP Ampasapito amin'ny alatsinainy fahafolo ny volana Mey izao moa no hanomboka hianatra ireo kilasy mpanadinana ireo ary efa mimakomana amin'izany ireo tompony andraikitra amin'izao fotoana izao raha ny fanadihadiana izay nataony Aina Rabitany sy Mamoravoavso. Hafindra eny amin'ny LTP Ampasapito ny toeram-pianarana ho an'ireo kilasy mpanadinana teto amin'ny LTP Alarbi izay lasa CTC 19. Ny alatsinainy ho avy izao no hanomboka ny fampianarana araky ny lamina napetraky ny ministera tompony andraikitra. Efa misy ny fomba fiasa manokana mikasika izany isorohana ny COVID-19. Amin'ny alatsinainy izao zany ny kilasy d'examen rehetra dia mianatra any amin'ny LTP Ampasapito sy any amin'ny CFP Ampasapito. Ny fandaminana moa dia ohatr'izao amin'ny valo ny mpianatra ny LTP Alarbi no tonga any mianatra. Tsy misony aloha ny tenue de cérémonie sy lundi ohatra mahazatra sika eto amin'ny LTP Alarbi fa avy hatrany dia ny tablier no anaovana ireo mpianatra manomboka amin'ny alatsinainy izao. Tsy azo atao ny mitangorongorona rehefa tonga any fa rehefa tonga any nareo dia manasa tanana dia avy hatrany dia surveillant andefanareo any amin'ny salle nareo tsirairay avy ialana nylay fiparitahan'ny valana retinity. Nambaran'ireo parabe fa ho vita amin'ny volana Jona izao ny fandaharam-pianarana. Ny volana Jolay kosa no hanaovana ny fanadinana tombana na ny examen blanc. Raha ny fampianarana alohany nisy eo amin'ny ataontsika hoe trimestre anankiroa teo zany atao hoe efa vita. Zany hoe efa presque any amin'ny 80% ny fampianarana. Ny ezaka atao amin'ity faran'ity zany raha ho anay mpampianatra dia ny manamafy an'izay efa vita zay dia ny manampy an'izay tokony ho endriky ny fanadinana dia manome karazana exercice ho amin'ny mpianatra manofana amin'izay. Ny fomba fampianarana zany alohany tsy dia tena hitovy amin'ilay fomba fampianarana teo aloha fa misy fomba tsotsotra kokoa sady fampitana aingakaingana kokoa ny lesona dia ny exercice nomena betsaka
dia zarina le mpianatra manao an'ireny efa endrika io fanadinana teo aloha reny, izay ngamba ny paikady ho an'ny mpampianatra. Efa misy ny rindran-damina amin'ny fiatrehana ny Covid-19 toy izao. Efa mipetrapetraka avokoa ny fandaharam-potoana andraisany mpianatra. Efa misy lamina ihany koa amin'ny gropena le ankizy mba ialana amin'le valanaretina tsy hiparitaka izay. Efa misy izany fandaminana anatiny napetraky ny établissement mahakasika an'izay. 900 no mpianatra amin'ny LTP LRB ka ny 900 amin'ireo no kilasy mpanadinana izay hiatrika izao fifindran-toerana izao. Efa manomboka moa ny fandaminana sy ny fitaterana ireo kojakoja hiatrehana ny sakana ara-pahasalamana. Ho an'ireo kilasy mpanadinana teknika izay fa ho an'ireo anala fanadinana CEPE sy BEPC kosa raha ho an'ny datim-panadinana izay voafaritra manoloana ny toedrara misy eto amin'ny firenena dia mbola tsy misy fanapahan-kevitra andraisana aloha mahakasika ny fanemorana izany datim-panadinana izany hatreto raha ny voalazany teo anivon'ny direction des examens de la certification izany hoe anivon'ny ministère ny fanabeazam-pirenena izany mandrapisy ny arakaraka ny fivoaran'ny toedrara saingy farana kosa ny fisoratana anarana ho an'ny taom-pianarana 24 raiky amby 24 raha ny vavona angonima amin'ny Hortensia sy Stéphane Alphonse. Ifarana ny fitoma izao ny fisoratana anarana ho an'ny fanadinana BEPC taona 2022 raha mijanona ho amin'ny 7 Jolay hatramin'ny 20 Jolay ny datim-panadinana. Aorian'io fiketona ny fisoratana anarana io voafantatra mazava ny isan'ireo mpiadina amin'ity taom-pianarana ity. Tsisy fiamorana hatreto ny datim-panadinana na ny CEPE na ny BEPC. Manoloana an'izany dia manentana an'ireo mpianatra manala fanadinana izany hoe ny T5 sy ny kilasy 3e zany amin'ny famerenan-tesona amin'ny ezaka atao hiatrehana izany fanadinam-panjakana izany. Entanina hatrany isika ray aman-dreny mba anampy mba hanome tosika an'ireo zanantsika ireo satria ny fanomanana ny fanadinam-panjakana moa dia tsy vitan'ny hoe mpianatra irery fa miara-misalay ao avokoa na ny ray aman-dreny na ny mpandarà na ny mpampianatra sy ny sisa. Efa miroso midingana fanangonana ireo antota taratasy ny sampan-draharaha rehetra eo anivon'ny ministera amin'izao fotoana izao. Andalo vanim-potoan-tsarotra ny firenena efa miomana sahady amin'ny fomba anomanana ny fiatrehana ny fanadinana ireo tompona andraikitra. Izay ny tontolon'ny fampianana fa iresaka baolina kitra vetivety aloha isika satria namoaka fanambarana androany teo anivon'ny CAF na ny Confédération africaine momba ny baolina kitra fa aemitra avokoa ny daty hanaovana ny fifantsanana savaranando amin'ny fiadiana ny tompon-daka eran-tany amin'ny lalao baolina kitra izay atao any Qatar. Efa nandalo fankatoavana teo anivon'ny FIFA moa ity fanambarana ity. Voalaza fa noho ny fianaka ny vanaretina Covid-19 dia aemitra amin'ny volana septambra, oktobra sy novambra ary amin'ny volana martsa 2022 ny fifantsanana rehetra hiakarana amin'io mondial 2022. Tontolon'ny asa fanaovana gazety kosa indray eo amin'ny laharana fahasivy aty Afrika i Madagasikara raha amin'ny fahalalan'ny asa fanaovana gazety tamin'ity taona 2022 ity raha ny tatitra izay navoaka ny Reporters sans frontières tsara io laharana io izany hoe azo lazaina malalaka zany ny asa fanaovana gazety eto Madagasikara raha ity tatitra ity izay hoentiny Mamsy Hortensia amintsika. Mbola tsara toerana isika amin'ny fahalalan'ny asa fanaovana gazety aty Afrika. Tafiditra ao anatin'ny laharana fahasivy i Madagasikara nandilatra ireo firenena afrikanina maro azo sokajiana ao matanjaka. Filaharana navoaka ny RSF Reporters sans frontières ho an'ity taona 2022 ity. Raha io filaharana io no jerena dia azo lazaina fa mbola miaina sy malalaka ny asa fanaovana gazety eto amintsika. Betsaka ny ezaka nataon'ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina ho fanomezan-danja ny fahalalan'ny asa fanaovana gazety. Porofon'izany ny nametrahana ny lalàna vaovao ny feny hainy vakijery izay nanomevana ny mpanao gazety hiasa malalaka ary tsy ahitana intsony ny famonjana mpanao gazety no ny asany. Azo heverina fa nisy akony tamin'ny fahalalan'ny asa fanaovana gazety ny fisiany ireny lalàna ireny.
Resaka fifamoivoizana indray isika raha resaka loza-pifamoivoizana dia ny kodiaran-droa zany hoe ireny moto ireny tena betsaka miteraka loza-pifamoivoizana raha ny eto andrenivohitra era Madagasikara mihitsy moa izany ka manamafy izany atotanisy eo anivon'ny Sampandrara misahana ny fitaterana amin'izao fotoana izao dia misy ny fidinan-dalambe na ny tanana ireo mpampiasa lalana ireo mpitondra ireny moto ireny mba hitandrina sy ny ara-dalàna mba hisoroana izany loza rehetra izany raha ny fanadihadiana izay nataon'ny bebe Stéphane Sivy Jerakosi. Ny kodiaran-droa no miteraka loza-pifamoivoizana be indrindra ity an-tanan-dehibe raha ny antotanisy eo anivon'ny Sampandrara misahana ny fandrindrana ny fifamoivoizana eo anivon'ny polisy-pirenena. Fantatra ihany koa fa ny mpitondra moto no maro indrindra amin'ireo mandika ny lalàna fifamoivoizana. Moto eto Antananarivo renivohitra raha tamin'ity volana avril ity fotsiny araka amby roapolo ny accident na moto donc anankitelo le gros cylindre reny dia 9 resaka scooter na io zany scooter mandona olona na scooter samy scooter na scooter mifandona amin'ny tomobile napalelo zany zao tamin'ity volana ity anankitelo ny olona nidosy ny fahafatesana noho izay accident na scooter zay. Ankoatran'ny fisavana ireo antota-taratasy samihafa sy ny fahazon-dalana hitondra moto dia anara-maso ny fanajana ireto fepetra manaraka ireto ny mpitandro ny filaminana. Ny moto dia tokony tsy maintsy mampirehitra jiro foana na atoandro na alina mba ahitan'ny olona azy. Ny rétroviseur gauche droite dia tsy maintsy misy na moto io na cyclomoteur io dia ny amin'ny équipement-n'le olona indray zany dia ny casque tsy maintsy midy ary tsy maintsy casque adapté fitondrana moto fa tsy sanatry izany hoe casque de chantier kory no entina hitondran'le moto. Raha izay mifaharoana arakarak'izay ny akanjo dia mba hoe aloha mba akanjo lava tanana aloha sy pataloha lava sy mba kiraro mihidy. Ny roso tamin'ny fanentanana ireo mpitondra moto amin'ny fihetsika tokony atao eny an-dalambe ny fikambanana automobile club sy ny fikambanana mpitondra moto ary ny polisy-pirenena mialohan'ny hampiarana ny sazy ho an'ireo mini mandika ny lalàna. Misy karazana sazy eo amin'ny bureau d'amende dia arakaraka an'le sazy zay hafa hita amin'le moto koa dia miakatra arakaraka an'izay le amande zay tokony ho alohan'le moto. Mety andihatra amina fampidirana forera zany sazy zany. Namafisina teto moa fa miatra manerana ny faritra rehetra ny lalàna amin'ny feny fifamoivoizana ary atao isam-paritra ihany koa ny fanentanana toy izao. Izay amin'ny resaka fifamoivoizana zany fa androany dia nanao fanadihadiana manokana nijery ny vidin'entana teny tsena teny ny mpanao gazetinay Nzaka Serge Andrianarsoa ary tsikaritra fa somary nahitana fidinana ny vidim-bary teny amin'ireo mpanjara nilaza moa ireo mpanjara fa tsy avy amin'izy ireo no antony mahatonga ny fiakaran'ny vidin'entana matetika fa hatrany amin'ny fanafarana entana mihitsy no miakatra ny vidin'entana toy ny vary ny menaka etsakilan'izay nefa dia tsy mitsahatra ny manara-maso ireo mpandika dalàna sy mpanararoatra ny amin'ny fampiakarana tsy ara-dalàna izay vidin'entana izay no anivon'ny ministerany varitra sy ny indostria Nzaka Serge Andrianarsoa sy Mame Ravavson no teny tsena teny nanao izay fanadihadiana izay. Tsy toy ny teo aloha intsony fa nidina ny vidin'ny vary eny anivon'ny tsena mazoto manjifa vary gasy sanatany ny mpividy. Efa mba nidina ny vidim-bary eto amintsika ny varintsika vary gasy. Zay efa misy 100 arivo io tsy fain'ny olona le vary malagasy. Etsakilan'izay anefa raha miakatra ny vidin'ny menaka sy ny siramamy tsy avy amin'ny mpanjara no ny avian'izany satria tsy napakatra ny tombom-barotra alainy izy ireo. Tsy miova mihitsy aloha le tombony satria eo foana zany izy antran'le eo mitovy an'le teo aloha ihany zany izy fa tsy hoe maka mihoatra an'iny zany tsy afaka maka hoe mihoatra an'izay. Iny foana zany hatramin'izay zany 300 ny 500 sy 400. Io zany tsy avy aminay satria avy any amin'ny le mpanatitra entana na le vakana entana zany. Iny zany no mampiakatra azy. Ny alafon'le entana zany dia indraindray le izy tsy zakan'le olona mihitsy le vidiny dia tsy alainay le izy. Satria vao miteny hoe misy an'foatr'izao ny vidiny dia tsy sa le olona dia mivoateranao tsy maka le izy. Raha vao misy elanelam-bidy kely le izy na dia ary 100 ary na dia hoe resaka hoe 500 ary dia efa alaon'ny olona ny vidiny zavatra mora foana. Ohatra zao zao menaka alaon'ny olona ny vidiny amin'ny vraky raha vao misy elanelan kely izay vidiny impôt. Raha mifantatra teny zava-misy any amin'ireo firenena anafarany entana no nahatonga ny fiankarana. Misy fiakarany ngeza be ny vidin'ny entana teo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Zay zany ny antony voalohany indrindra. Raha mijery tamin'ny herintaona ka hatramin'izao dia nisy fiakarany 700 isan-jato raha ny menaka fotsiny resantsika. Faharoa
ny resaka transport ny fret niakatra be ihany koa ifiakarana io nefa tsy hoe 80% fiakarany de niakatra 80% izy teto amin'ny tsena anatiny tamin'ny herinandro ity de nisy ny fionana concertation niarahana tamin'ny importateur na menaka indrindra tao anatin'izay zany ny tanjona de mba hoe inona ny vahaolana maharitra mba tsy hoe hiakatra foana ny vidin'ny menaka mba tsy isian'ny fampiakarana ny papana manaramaso ny vidiny entana isan'andro ny eo anivon'ny ministera mivarotra ary mampanara-dalàna ny mpivarotra anaja ny fipetra takina amin'ny varotra atao toy ny fametrahana ny vidiny entana sy ny fampiasana ny facture mba iarovana ny tombontsoan'ny mpanjifa hanamafy ny fidinana eny fotony ny ministera amin'ny alalan'ireo commissaire sy contrôleur amin'ny fanaraha-maso ny tsena indrindra moa zany amin'izao fahitana fa misy ny fiakarana zany ny vidiny eny amin'ny tsena izao raha ny hita tety sotry maro toerana ny vidiny lafarinina misy kosa ireo entana tsy amidin'ny mpivarotra mihitsy noho ny vitangany vidiny toy ireo menaka sasany izay afarana avy any ampitan-dranomasina raha amin'izay resaka sakafo izay ihany dia miay ara-tsakafo isan'andro ireo olona mpatory an-dalambe izay natokana etsy amin'ny centre mitsinjo Madikara Isotry ny ministeran'ny mponina no sy ny vanaretina coronavirus no antony nampidirana azy ireo mipetraka vonjy-maika eo amin'izany toerana izany misy araka izany fiara-miasa fiara-mantoky ny ministeran'ny mponina sy ny Rotary Club izay nanolotra sakafo sy fitaovam-pidiovana hiatrehan'ireo mpatory an-dalambe ireo izany fiboahana izany sy njaka Andrena Risoa sy Mamara Vavsoa no nanao fanadihizina manokana momba izay tokatrano 20% amin'izao fotoana izao no eto amin'ny centre mitsinjo ex-Madicap raha zato teo aloha taorian'ny fanentanana nataon'ny ministra mponina mantsy dia namonjy any Madicap ireo mpatory an-dalambe teny ambany tonelina hatreny Behoririka ny ato amin'ny Madicap moa zany dia ato no fametrahana an'ireo mponina sahirana ary amin'izao Covid-19 zao dia mitombo tsikelikely ny olona ato raha tadidinareo nisy ny fanentanana izay nataony ramatoa ministra ho an'ireo mpatory an-dalana ka tahorinan'izay dia be dia be ireo mponina zay nakatia amin'ity toerana zay isahanana zay olona sahirana zay olona miisa 427 araka izany no tsy maintsy misakafo isan'andro miandraikitra azy ireo ny ministera mponina nanamafy ny fiara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina namaly ny antso ny Rotary Club Ivandry centre fialofana no fidin'le Rotary Club Ivandry dia noho ny fanaovanay isambolana asa soa ohatr'izao ka any amin'ny olona arivo anoany isambolana no izaraina sakafo ka no zany zany noho ny amehana dia tsy nanontany zay aiza no fahana manao azy mba tsy isiany olana raha aretina dia ny centre teto zany no voafidy anaovana an'ilay izy voamaina vary savony izay no natolotra ho an'ny olon-dehibe miampifarilaka kosa ho an'ny ankizy mandritra ity volana May ity isan-kerinandro no anatanterahany Rotary Club Ivandry izao fiara-miasa amin'ny ministera mponina izao tafiditra ao anatin'ny hetsika antsoina hoe panier du cœur fa ny arivariva teo kosa dia lany teo anivony antenymeran-dola ny volavolam-pandaharam-potoana iasan'izy ireo manomboka androany ka hatramin'ny 7 ny volana May ao anatin'ny fivoriana aram-potoana voalohany moa izany ka fantatra tamin'izany fa mitalata faraka amby folo ny volana May amin'ny telo tolakandro ny fidianana izay hosolotena ny antenymeran-dola eo anivony haute cour de justice nizaka Andrena Risoa no ilaza amintsika ny antsipiriny izay fandaharam-potoana izay araka ny voalaza ao amin'ny fandaharam-potoana io dia ny talata faraka amby 20 ny volana May 2024 amin'ny 3 tolakandro no ifidianana izay hosolotena ny antenymeran-dola eny anivon'ny fitsarana avo na ny haute cour de justice anisan'ny olana amin'izany ihany koa ny tolo-dalàna laharana aotra telo tsipika 7 tsanganana PL tamin'ny 9 ny volana Jona 2024 mikasika ny famokarana sy ny fivarotana toaka gasy natolotry ny filoha lefitry ny antenimera-pirenena Razafy Androfa Jean Brunel sy ny volavolan-dalàna laharana aotra 12 tsanganana 2024 tamin'ny 20 décembre 2024 mikasika ny loi de règlement 2017 izay ho tanterahina ny talata 17 May 2024 amin'ny 3 tolakandro
Tolo-dalàna laharana ohatraohatra efatra tsipika 24 tsanganana PL tamin'ny 5 novambra 24 mikasika ny fanajariana ny tany sy ny fananantany sy ny tolo-dalàna laharana ohatraohatra 3 tsipika 24 tsanganana PL tamin'ny 5 novambra 24 mikasika ny mpandrefitany eto Madagasikara izay ho tanterahina ny alarobia 7 Mey 2024 amin'ny 7 sy sasany maraina. Tolo-dalàna laharana ohatraohatra enina tsipika 24 tsanganana PL tamin'ny 7 Desambra 24 mikasika ny satanfeny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra sy ny tolo-dalàna laharana ohatraohatra 7 tsipika 24 tsanganana PL mikasika ny autonomie des universités et des établissements publics d'enseignement supérieur et des recherches scientifiques izay ho tanterahina ny alakamisy 20 Mey 2024 amin'ny 7 sasany maraina. Tolo-dalàna laharana aotraray tsipika 7 tsanganana PL tamin'ny 20 Aogositra 2024 mikasika ny satanfeny mpanohitra izay natolotry ny filoha lefitry ny anteny miera-pirenena Rasafiny Tsianrofa Jean Brunel izay ho tanterahina ny alarobia 20 ny volana Mey 2024 amin'ny 7 sy sasany maraina. Tolo-dalàna laharana aotraray tsipika 24 tsanganana PL tamin'ny Roajolay 24 mikasika ny pakina ny pôle anti-corruption izay natolotry ny solombavam-bahoaka idéalson izay ho tanterahina ny alakamisy 17 ny volana Mey 2024 amin'ny 7 sasany maraina. Nitarika ny fivoriana nanapaka izany lahadinika izany ny filohan'ny anteny mirandoolona Andriamato Razafy Maefa Hermanana. Tapitra tanteraka ny fotoanantsika tompoko lasy tompoko vavy eo arahantsika miaraka amin'ny afisora Andriamampandry rahampitso indray ireo vaovao tsy lasa androany fa ny tenaka aloha dia mamy fotoananao amin'ny manaraka indray. Veloma ary tompoko.